Ya, maro antsika magnontany za, magnontany namagna aby reo koa hoe karakôry tsara be ry ty ry zalah. Ny message navy aminakahy zegny volagniko hoe karakôry tsara be ma izy ty zoky be, karaha tsy navy amle nitadiavanay vahoaka tamin'ny quatorze octobre raha misy zo. Karazany maromaro raha valiako anareo ry vahoaka malagasy. Marigny fa taogno maromaro, fanjava maromaro, herignandra maromaro, andra maromaro zahay teto agnisan'ny nivolagna nitaky hoe apetraka ny fandronganana ny fitondrana nandesin'ny tgv sy ny forongony. Ny takintsika moa ny hoe Etat federal. De maro rô goaik'antitry, sojaben'ny politiky mbola tsy mahafoy sezy ary mbola mitady hagnano velon-tegna agnatin'le politiky amle fomba mahazatra ndraiky reto menagigo taranaka ny vilomindreo reto hoe ah! tsy possible agnanaovantsika zegny, tapaka ny ary, tapaka ny aty, zay nivolagna teto ino ma vozonareo fahatapahan'ny banque mondiale, ino ma ny havozonareo fahatapahan'ny FMI mibady ny union européen. Aza avy aminay boka ino avy anareo mivolagna hoe ah tsy tsara tsy mety atsika hagnano zegny manjary tapaka ny ino fivolagnandreo izy ny fagnampiagna baka amin'ny union européen ba oh! Atsika ma masikina, atsika ma tsy mahavelon-tegna, nagnino basy atsika nangataka fahaleovan-tegna? Question apetrako amin'ireto menagigo ndraiky ireto goaik'antitra sojabe politiky mitady velon-tegna tsy mety vita ty agnatin'ny génération zao, ino avozoanareo ambarazehe? Atsika anie manankarena. Atsika mpamboly, quatre-vingt pour cent ny population ny malagasy de mpamboly mpiompy. Ino raha vozoantsika? Harena an-kibon'ny tany lolohavintsika sady diavintsika, andriantsika. An-dranomasina tsy volagnina, agnabon'ny tany tsy tantaraigna. Fa magnino? Andeha avadikinareo jery ny vahoaka. Izy koa fanagnatsika jiaby teo zay tagnatin'ny 35 taogno atsika tsy nahavoka raha io fa noho ny fitiavan-tegna, noho ny fangoaignanareo sojabe ny politicien malagasy ary ireto mena gigo ireto no namotika antsika agnatin'ny 35 taogno. Nagnino niany zay vahoaka mahatsapa fa marary zay raha io, hempaka zay am raha io, andeha kadalenareo fa ah tsy possible ny agnanaovantsika zegny, tsy mety ny agnanaovantsika, non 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 non, za zokibe aloha tsy magneky. Anareo koa mivolagna, aleo apetraka par étape, ça va, fa hoe fa ah tsy possible, atsika k'aza magnano etat federal, n'importe quoi, n'importe quoi, azovy mivolagna aminareo atsika tsy tsara magnano etat federal, nareo mamavozo, parce que tsisy agnanaovanareo velon-tegna anareo amy fanagnam-pirenena, tsisy agnanaovanareo velon-tegna anareo amin'ny angovon'ny vahoaka miasa. Aza rebirebegna vahoaka zalahy, aza rebirebegna vahoaka, dans ce cas là za tsy mahay olana vazaha fa za ndraiky mitombo te amy tanin'ny vazaha, mba ampianara za edy aminareo mivolana fa tsy mety io, pourquoi nagnino atsika basy nagnano hoe an ino ino agnaran'ny raha nosoratanareo io refondation mba azavay aminay kony ino le refondation? Aminakahy za tsy nandeha lekôly politiky ny vandy, za tsy nandeha lekôly fagnambaniagna vahoaka, refondation zegny aminakahy anie karazagna hoe correction e, ialagna ny tsy nanjary nisy taloha, ke magnino ny ananareo vola fa ah tsy mety, moi tadiavinareo zegny hoe hijano amle raha nataonareo taloha. Izy baka fa mazava anie io e. Fa mazava, tsy ankasitrahinareo ny hanaovagna le hoe rafitry, ovagna ny rafitry. Zay anie teto ny volana, ny vahoaka ravoravo, namoy ny ainy ny tanora, nandeha fa anareo sojabe reto, Mivolagna fa nareo politicien, tahia nareo tamin'ny 14 octobre, tahia nareo du 25 septembre au 14 octobre, nilahatra niaraka tamin'ny vahoaka nareo, nisy soso-kevitry naboaka ny vavanareo, fa ny aina nareo ndeha agnambara zay hoe fa ah tsy mety manangana fagnambaragna aty fagnambaragna ary fagnamba ndraiky manangana association tsy haiko nino. Non. Aza robatigny zay. Zay efa kajo. 65 ans zay vokisanareo vandy. Empaka zay zalahy. Za zoky be mihitsy ny vola anareo sojabe ny politiky tsy nandeha l'école ny politiky io mivoleza mialà eo ambilà zay tanora hitantana io zavany tsy andeba fa tsy zay anareo mandeha magnano agnatin'ny filamatra anareo slogan nareo hoe refondation mba azava aminakahy boka nagnino anareo nandeha nifidy agnatin'ny filamatra io refondation. Bonsoir antsika jiaby. Mba tiako azavainareo le anareo tsy mankasitraka le fagnanaovagna etat federal na ino basy napetraka anareo le refondation. Refondation zay aminakahy correction, fagnamboaragna, fankatsaragna ny tsy nanjary nataon'ny fitondragna taloha. Fa tsy zegny ny any, anareo teo nareo jiaby nagnano fagnambaragna, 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 zao koa fa atsekegna, atsekegna, atsekegna. Oh! Andesinareo ia moa Madagascar aty? Aminakahy, za zoky be personnellement, nampamoaka Nampandoa fery vahoaka raha nataonareo koa mbola andeha hagnano loham-boto taloha igny fô andeha ataonareo. Za zoky be mihitsy teto nivolagna. Tant que tsy ravagninareo io assemblée io, Mbola raha nataondreo taloha regny ataondreo izy io. Tant que tsy ravahinareo institut, tsy ravahinareo ny administration, etc etc, mbola raha nataondry Rajoelina sy ny forongony, andeha ataonareo io. Izy baka io. Nampilingilingy anareo nangala assemblée, ny tête de liste ny assemblée, andeha hagnano raha nataondry Rajoelina anareo. Parce que ambadikinareo Ravatomanga. Zay kasakadalenareo io lohany assemblée io olony Ravatomanga mamalia izy koa izy fa matra zay zalahy nino nampilingilingy izy nangala place président ny assemblée est ce qu'izy mba nitandregny vahoaka namoy ny ainy tanora nifofoko lacrymogène teo rô du 25 au 14 est ce que rô nilahatra tary mba mitania rô kony zay tsy nilahatra marigny fa zay nagnamia soso-kevitra ary le soso-kevitry namianay na rehan'ny vahoaka na rehan'ny tanora tanteraka ny 14 octobre 2025 Fa ny any anareo, anareo jiaby nangala place nino aty ary, anareo boko mivola aminay fa hoe ah tsy mety io, nefa nareo mandeha magnano agnatin'ny slogan. Correction andeha ataonareo agnatin'ny slogan na ny hoe ref- na ny hoe refondation. Mba analyser aminakahy koa le refondation anareo nianatra, anareo manam-pahaizana. Anareo mpagnano lalàgna, azafay aminakahy fa za bado za tsy nandeha lekôly, fa za nandeha lekôly. Nagnino anareo nagneky? Nagnano refondation. Nagnino anareo nagneky hoe hagnova rafitra tsy nataonareo ndre araiky tamy raha nitakiany vahoaka tsisy nataonareo zo io. Ataova compte fa firy semaine zegny firy jour du 14 niany atsika le firy le 6 amaray le 7. Ampoizay koa ino raha mba nitakiany vahoaka namonoagna zanaka zandry taranaka tamy 14 octobre mba nitatiranareo niany fa nareo nila le sitraponareo andeha agnanovanareo velon-tegnanareo normal logique zegny nampilingilingy anareo nangala assemblée tampoko nandeha amizay tamin'ny assemblée ah hisokatra ny orinasa Tiko on s'en fout tsy zegny ny Tiko hisokatra ny tadiavinay fa fiovan'ny fiaignanay vahoaka Tiko ne privé io nany Ravalomanana fa io tsy ny any État malagasy. Aza kadalaigna olo zalahy. Ambarà direct zay, bon zay eto e, zay hagnano velon-tegna, mba fa hainay zay mangigny. Fa re re ino ty fagnovagna an'ino? Hum? Ary fagnovagna. Nisy raha novainareo io du 14 ny anty fa le 7 marais. Tsy teo fa raha nataonareo. Za zoky be nivolagna teto. Io fisian'ny assemblée io magnapory fitondragna fandimby io. Ary refondation, refondation nareo mbola magnano loham-botony taloha. Ampianara za boka, anareo karaha oh magistrat, oh président ny olympique, oh zegny hoe mba azavay aminakahy inona angalanareo agnatin'ny slogan ny république tsika zao io andesin'ny président Michael hoe refondation mba hazavako ony explique aminakahy aminakahy za tsy nandeha l'école refondation egaly ino correction agnamboaragna ny tsy nanjary rango zay. Normal zao ty Ravalomanana milingilingy magnano n'importe quoi amizay parce que mila angala place io. Mila agnapetraka olon'azy tim zegny ny marigny. Andeha ataonareo fitondragna ny fikambanagna boka Madagascar aty, ny antimo, oh ny HVM, oh tsy haiko nino, oh tsy haiko nino, anareo jiaby tsy nahazo place tamy TGV regny, anareo jiaby zao miboaka, milingilingy, zay tsy faly mamalia. Za anie mitady anareo mamaly e, ary tiako mifagnatriky ndraiky za zegny masaky. Atsika jiaby teto niaraka nitolona, io tsy zay zareky, io tsy gen Z zareky na les jeunes zareky, ary io tsy vahoaka zareky, fa ny fitambarantsika jiaby l'union fait la force naviantsika navita nandronga ingahy Rajoela sy ny forongony, fa ny any zay ndeha hodikodigninareo karaha toupie. Tsy problème secret zanareo, tsy problème ny cure de Madagascar, université Madagascar zahavanareo, tsy problème ny ino dossier ny aia ty Mikea, base Toliara, QMM, Ambatovy zahavanareo, non place sezy Ampidiagna raha anareo zegny ny mameky anareo. Mba nisy jeune agnatin'ny fitondragnanareo mba ambara koa. Azovy jeune io. Koa tsy docteur baka amin'ny avaratra agny igny. Miala tsiny aminao ranabavy Monira. Gasikara olonareo. Za teto fa nahita edy, izy koa fa nipetraka gouvernement, za zoky be vao ny voalohany nivolagna, ah! Karaha tim ndraiky HVM mamen-draha ty io, boko amizay gasikara ino mouvement gasikara. Non! Ikeko tolona tsy hainiko vita zany. Fa nindreo anie fa abaribarindreo e! Nindreo koa ny fahabaribarindreo e! Antsika igny niadina heviko namono voay. Ireo ndraiky finaritra ravoravo niravaka ny nifiny. Non, tsy mamango amin'ny zokibe. Azafady, trotroko hely za. Tsy mamango amin'ny zokibe le toe-tsaigninareo zalahy. Za fa nivolagna dès le début teto, même zay jiaby teto. Hoe koa mbola soja be ry goaika antitra ry dinosaure ry mena gigony politicien amintsika Madagascar ao io avy eo atsika mohaka fo ary mandoa fero izy boka io izy io normaly Ravatomanga Maurice magnano cinéma nany parce que izy nomaly fa nagnano signe karaha ty Tsy haiko hoe asa hainareo dikan'ny signe io. Io tsy question ny hoe ok fa misy raha ambadika ao atokisany amin'ny fitondrana misy amintsika Madagascar eto. Bonsoir Nady. Ah oui, Antsika jiaby teto nikoragna. Io tsy capsat zaraiky anie nandrongagna Rajoelina, tsy Gen Z zaraiky nandrongagna Rajoelina, tsy vahoaka zaraiky, wallah tsy zay teteto fa ny fitambarantsika jiaby, ny fitsanganantsika jiaby nahavita tanteraka ny fandravagna Rajoelina sy ny forongony. Fa ny ananareo mbola mipody amle toetsaigny maboto, jiolamboto. Anareo bakeo mivolagna aminakahy fa hoe ref- ino ty refondation, refondation n'ino? Mbola le goaiky antitry regny nampodinareo amin'ny assemblée, mbola le goaiky antitry regny nampodinareo amin'ny gouvernement. Ny direction sasasasany zay volaninareo fa ny suspendure natao ty natao ry mbola le goaik'antitry regny amenareo place non azafady e azafady e anaka politiky tsisy havagna anao ndre azovy anao ndre azovy koa fa tsy marigny aminaka Ny andeha hampiadagna anao vahoaka, anao ry atoko e, hoaniko jusqu'à amin'ny taolagna anao. Normal amizay Ravatomanga Maurice ao magnano cinéma anany. Cinéma ko nataon'i Ravatomanga io. Sao tsy hainareo. Atsika zao mpizaha Ravatomanga karaha mizaha Ry Dada ve, ry Gothlieb e, ry Francis Turbo, ry Charlot mpagnano dessin igny e, ino mpagnano hatsikana igny, Chapli Chaplin. Mba apitrapaka question amintsika vahoaka, meme aminareo mpitondra zao io. Rango zay, rango zay, rango zay, rango zay, koa fa misy raha tsy manjary à Madagascar, toujours au pays des autres raha votatra, jamais atsika matatra eo, atsika tsy raha tsy matatra fa le complice, le kolikoly. Anareo bakeo mivola aminakahy refondation, or raha ataonareo mbola même chose. Zay nitaky teto de zany hoe apitra etat federaly. Fagnapitrahana ny etat federaly tsy midika hoe ke miteraka adim-poko azafady e! Azafady! Koa donc nipetraka etat federaly nampiady foko Etats Unis io fa nisaraka karaha nataon'ny URSS taloha vaky russe izy io. Zo amizay nareo drakatra agnaty vilagny koa anareo samby anareo koa miady place no attends mon Dieu Seigneur andesinareo ia Madagascar aty. Raha nampitretrezay vahoaka, tany alain'olo, fasan-drazagna anay diadiavin'olo, fanagnana anay alafo amy olo baka ivelany, regny raha nangatahanay. Ary zegny nankenay vahoaka le fagnovagna. Fa tsy andeha agnaoa, andeha agnaovanareo, andeha ho avy eo, andeha ampanarivo tegnanareo, non, anaka hoaniko, anao ndre azovy, anao ndre azovy koa fa tsy mamango aminakahy raha ataonao, tsy zegny ny takinay, zay nitady province, budget provinciaux, zany hoe Ny fanagnana misy aminay ao zay tompony mitantagna izy, zay tompony mitondra izy fa tsy andeha tô ry andeha tô ty andeha tô ry. Magnino? La France hely, hely la France plus que atsika Madagascar, nagnino la France mahavita magnano zegny? Nefa ny la France tsy mandafa haregnam-pirenena. Nivolagna teto za, nivolagna teto za ndry la Fabrice, nivolagna teto Joachim, la France misy minier des tonnes et des tonnes à la Guyane, nareo ndraiky la Guyane, naregny la France nandeha nandrobaka la Guyane, volamena tsy tokotry ho forohagna anagnan'ny la la France à la Guyane, tsary regninareo, des milliards et des milliards d'euros azon'i la France lancement fusée à la Guyane nareo ndraiky naregny la la France nandeha nandafy Guyane na hoe ni lâcher Guyane non fa tsika tsisy jery tsy le vahoaka anie tsisy jery fa nareo goaiky antitry ny dinosaure antidahy antitry lany liony politique reto no mandroboka Madagascar Any ka reto mena gigo zay tezainareo ao reto ry député ry maire tsy haiko ry district tsy haiko ry tsy haiko ry azo reo ny mamotiky le fananana Madagascar. Azafady azafady e tsy hoe tsy zay tsy tia seza Fa apitraha egaliser le raha fa tsy ataonareo centraliser, za nefa nivolagna matetiky za teto nivolagna na ino koa tsy ataonareo centraliser nareo agny koa zay mandeha mangery agny, zay mandeha mamboy agny, mandry fodiany am province, zay bôko hoe mandry mihina mangery mandry aminareo agny, basta, ialako tsiny e. Ah, zay tsy faly mamalia o za. Zava Sénégal. Est-ce que Sénégal zao tapaka aide azony banque mondiale, baka amin'ny banque mondiale ndraiky FMI ndraiky Union européenne. Est or Sénégal fa tsy mila. Burkina Faso, Gabon, etc etc fa magnino atsika raiky andeha angala zegny ke atsika pourri non oh ary agnaty cabinet diplôme nareo koa karaha zegny non sérieux atsika fa tsisy rano zao ataovy papier hygiénique diplôme nareo la tsara i Karaha nataonareo nandroboka fianarany regny zandry regny tam cure aminay ta Diego teo diplôme ndreo mais ino njy amizay za de ataonareo mpianatra regny question nambelako teto zay tsisy namaly tsisy nagnano blé na eau de javel parce que tsy raharahianareo le tanora misy magnano synthèse anie reo tanora reo ato ato e mais ny motro nino raha nataonareo Mba ino raha nivolagnin'ny ministre ny education supérieure mikasiky diplôme ndreo zaza reo mikasiky préparation ataondreo zaza reo ny rehetra nay tsisy tanàna olo cure ny vola za zoky be voalohany nivolagna teto ravagna ny direction ny cure universitaire magneragna Madagascar rango am président président ny cure jusqu'en planton ny cure ravagna nataonareo tsy nataonareo parce que vous voulez jouer les dominos en tournant ataonareo monopoly. Tsy le président Michael anie tsy te hagnano fa anareo goaik'antitry reto ô! Anareo mena gigo reto te hagnano velon-tegna am fanagnan'ny vahoaka Madagascar. Olo dangereux areriky nandeha namegna place agnabo. Ah ben normal atsika io. Aza mivolagna amy zokibe ka hoe ah correction nataontsika io. Quelle correction? Correction ataontsika io? Ino angatahantsika an'ino? Agnanaovagna audit reo bordel. IST nataonareo nisy audit nataonareo? Tsy haiko nino dikany nareo nagnano IST igny, audit tsy ataonareo. Magnano audit zay tsy mila zagnahary zalahy e. Anareo karaha mivolagna oh za diplômé magistrat, oh za zegny hoe amy tribunaly, oh za minisitry ny fitsaragna, hagnano audit magnano karaha zay zalahy. Ino raha misy zao io? Mbola manjaka. Zaza navelan'i Rajoelina sy Ravatomanga ary mbola magnambany vahoaka. Zegny anareo ndeha hagnano aminakahy hoe re ino ty refondation? Quelle refondation? Vavanareo jiaby afodia io tsisy refondation zegny. Bestantsôrôko. Mitodika aminao za ranabavy Fanirisoa. Anao lerany taty niaraka taminay taty, anao ny aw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 a micro dominenao anao place république, micro ny dominenao anao tam place de la nation, micro ny dominenao anao place de la Bastille. Niany anao navy eo, tsendriky nisy raha raiky nihetsiky. Tsy haiko. Miala tsiny aminao ranabavy Fanirisoa fa tseniky nisy raha nihetsika fa firy jour nareo navy eo. Ataova audit, mijotsoa sur terrain fa tsy ao nareo mivangongo Antananarivo ao Sagnatria koragna nareo olombelogno magnano fivoriany amboa ravagna tsisy fatapahana fagnoroky master ava io zay boka fivoriany amboa. Tsisy raha tokony tafandraintsika banque mondiale e, BAD e, FMI n'ino amin'ny haregna anagnantsika. Contraire ary reo tokony ataontsika milomay magnatogna antsika. Nagnino tsy saky nataonareo audit? Karakôry fandehan'ny taratasy ny siniavy nazahoagna trosa nagnadobo antsika nataon-dRajoelina io. Tsisy raha ataonareo. Tsy hitako e. Azovy taminareo ministre napetraka jiaby reo Ny anty mba nisy action natao. Mirona raha nataon-dry zalahy taloha. Alexis ihany ny Kotozafy. Kotozafy ihany ny Alexis. Maty vazaha, misolo vazaha. Hmm? Ke zay kasakadalena rô zalahy. Zay kasakadalegna. Ambarà direct. Ah zay navy eto zay iraka ny Ravatomanga. Ah zay navy eto, ah zay andeha mely tegna. Fa ene edy raha ataonay. Velon-tegna koa ny ataonareo ny politikin'i Madagasikara e. Ambarazabaka. Valia, azovy aminareo ministre aby reo, firy pour cent aminareo ministre 29 reo managna vraiment velon-tegna mitokagna hoe anareo mamelo-tegna marigny. Firy? Agnatin'ny constitution tsika hoe koa fa mipetraka eo magnano fagnambaram-pananana. Azovy aminareo ministre mipetraka zao magnambara fananana. Aia IGE, inspecteur de l'Etat. Nagnano asanany. HCC nagnano asanany. HCJ, haute cour justice, nagnano asanany. Non, reo ministre aby reo nomegna reo nipetraka eo alhamdoulillahi rabbil alamina. Nefa, ah la tournée koa zio mihina. Ah, mais c'est normal. Décentralisation, fa zay egny empaka ndraiky centraliser-nareo ty. Zahay mila. budget provinciaux zay e tompony mitantagna rahanay fa tsy angery zay a masiriky amboy zay masiraka oh raha ataonareo anie mandreraka mandreraka raha ataonareo aleo tandrignesantsika Fagnazavany zovy izy ty. Zokilahy Serge Zafimahova. Tsisy hafa raha novolagnin'i Rangoela raha hazavain'i Serge Zafimahova amin'ity resaka décentralisation ty. Aleo anie tandrignesantsika izy. Hitanareo normal ve hoe amin'izao fotoana izao ny impôt foncier miakatra aty amin'ny direction générale ny impôt. Volan'ny collectivité territoriale anie io e. Hitanareo normal ve hoe misy tourne amin'ny secteur minier miakatra aty Direction générale ny impôt. Mandainga izay milaza fa hoe hahita ristourne ny vahoaka any Ranobe raha resaka base tulaire no resahantsika. Satria amin'izao fotoana izao victime ny ary Fort Dauphin amin'ny QMM, victime ary ary amin'ny faritsy Toamasina amin'ny Ambatovy satria ampiakarina aty Antananarivo ny vola. Izany daholo ny zavatra misy. Iainana eto amin'ity firenena ity. Misy injustice eto izany. Misy injustice eto an, hoe ahoana moa maha normal hoe misy ny atao hoe direction des grandes entreprises ao amin'ny DGI. Tokony foanana io. Fa angaha izy io an, rehefa mianatra angaha ireo mpiasan'ny hetra ireo? Dia misy mianatra petite entreprise dia misy mianatra grande entreprise. Fahafantarako azy mitovy ny zavatra ianarana. Koa maninona hoe ny centre fiscal rehetra, direction fiscale, direction régionale ny fiscale ny resaka hetra rehetra samy mitantana ny orinasa ao anatin'ny faritra misy azy. Fa tsy misy an'izany direction grande entreprise izany ampiakarina aty Antananarivo. Tsy azo ekena izany. Ao anatina esprit de décentralisation. Hoe décentralisation hitsakitsahan'ity fitondrana ity. Anisan'izany manapotika faritra rehetra amin'izao fotoana izao. Satria Tananarivo anie tsy mi-jouir koa e. Aleo hazava izay e. Fa ny mpitondra mi-jouir. Ireo mpitondra mi-jouir an'ilay izy. Zay. Mazava volagna ray aman-dreny zegny. Anareo anie mahazo fahafinaretana amin'io fa tsy ny faritany na hoe ny vahoaka. Ke zay nde ribiribenareo gauche à droite. Atsika mikoragna zao nambarako anareo teto, reo jiaby Panipany sy ny vepaniny amin'ny assemblée ao ce sont des Ravatomanga. Anareo boko magnambara za refondation na hoe correction. Quelle correction? Nadosonareo ary mapara ry ipara ry salopara Nampidirinareo hegninareo. Or hafa ny agnatin'ny constitution resaka assemblée nationale io. Ary zegny nahavy zay jiaby teto nitaky hoe ravagna io assemblée nationale io. Fa io maha même asantoko chez toi any. Aza mivolagna ke hoe ho hisy ny refondation tant que mbola mi-existe io assemblée nationale io. Mampalahelo le toetsaigny, mampalahelo le vahoaka 33 millions vonenareo karaha ma- mamono tsy haiko mamono laoko, tsy haiko mamono rabosy, tsy haiko mamono nino. Déjà nareo fa tsy nilahatra, nareo tsy nandeha nitandregny fôfoka lacrymogène tary, anareo navy eo mbola la même chose, même cadence, même rythme, même parole. Mandreraka le raha. Nareo koa fa tsy hagnano, mialà fa tanora maro mahavita io. Za zoky be ny tegna nivolagna maro teto. Io resaka fiscal na impot io na io finance io on tegna capital ny kolikoly a Madagascar eto après au tribunal. Nisy raha niova am tribunal? Apetrako aminao fagnontaniagna Ranabavy Fanirisoa. Anao navy eo, est ce que nisy raha niova am tribunaly? Ameko ohatra anao amin'ny Ambariobe agny ndraiky Diego. Amin'ny Ambariobe ao Ranabavy Fanirisoa ô, mindao anao am-tsotso en tant que anao minisitry ny fitsaragna fa amin'ny Ambariobe ao mbola manjaka ziska niany. Kolikoly amin'ny tribunaly. Afera maloto amin'ny tribunaly. Fa ela zay teto nitaky diova tribunalin'i Ambariobe. Za tsy mavozo manonona agnarana. Amin'ny Ambariobe ao ambarako anao minisitry ny fitsaragna Ranabavy atsika jiaby teto nitolona. Anao boko nody nahazo place. Zay tseniky le place tadiavinay apitraha tseniky le raha marimaritry iraisagna amin'ny vahoaka mba tsy hampijaly vahoaka. Ambariobe ameko ameko sujet anao Ranabavy Fanirisoa. En tant que anao minisitry ny fitsarana. Amin'ny Ambariobe ao misy zalahy zay ka indreo hoe Ruffin, maître Ruffin. Io mandidy manapaka amin'ny tribunal amin'ny Ambariobe ao. Affaire maloto jiaby. Amin'ny Ambariobe, Maître Ruffin io mandrakotra raha ao. Nanomboka tamin'ny aferan'ny cocaïne, tamin'ny aferan'ny anabaviko, Nini Donia, tamin'ny aferan'ny ah azovy laolo igny Velokasy fils Ruffin ambadikin'io, tamin'ny aferan'ny paix à son âme Zandry stagiaire baka Ambatondrazaka moa zay sa baka ia? Naty tary ta bazary kely tary, Ruffin agnatin'io. Ino raha ampiasinareo am laolo Ruffin ty manino? Zehe zao fa mare fa mitady andiogno aminao izy Antananarivo, mitady andiogno am président Michael izy Antananarivo parce que izy mila andrakotry raha tsy manjary ataony Ambariobe. Miala tsiny aminao ranabavy e. Raha ty maître Ruffin ty amin'ny Ambariobe ao manjakanjaka karaha iza mpanjakanay Kelera koa dadilahy ny mpanjakanany fa tsy zay. Tsisy olo tsy mikonaina amy raha maloto tsy manjary kolikoly ataon'ity maître Ruffin ty amin'ny Anosibe io. Ambariobe tiako volagny. Koa nisy avocat le plus sale à Madagascar ty Ruffin ty le plus sale. Ka mitodika aminao za ranabavy Fanirisoa, mijotsoa anao amin'ny Ambariobe ao fa ao grave tribunal aminay ao. Mampikonaina ny madiniky raha ataon'ny tribunal aminay ao. Magnano ny ataony maître Ruffin, magnano ny ataony procureur, magnano ny ataony président tribunal, ny commissariat, ny BC, en ville ndraiky Jamanjary, complice jiaby roa io. Zegny naviako ny volagna. Rajoela mbola teo za fa nivolagna ravagna soloa adosoa diova amin'ny Ambariobe fô oh franchement nataonareo tany malemy agnoregnanareo ngady zay raha maloto jiaby andesinareo amin'ny Ambariobe ao ah tsy kely zoky be tsy marigny aminakahy an vahoaka anakahy tsy eniky nandevoziko wala tsisy andra za ndeha andevo vahoakan'i Ambariobe. Za tsy Ampagnarivo, za tsy tragno fagnahy ary za tsy lapan'ny jery fa vahoaka ataova karaha ataonareo mamelo tegna agnatin'ny gouvernement. Sopapa araiky nameko anao zegny minisitry ny fitsarana, ataova descente, boko ataova audit. Faharoe koa ameko sopapa koa anao, Aminay avaratra agny. Reo député ndraiky meramera aby reo aminay avaratra agny. Na Diana na Sava. Reo tokony ataonareo audit ary suspendu. Anareo nagnano oh DG ny impot, oh DG ny douane, oh DG ny tsy haiko nino. Ny diovinareo natao. Fa magnino le direction tsy diovinareo? Ataonareo suspendu, suspendu ça n'a rien à voir, tsisy asany, olo suspendu zay mbola miambigny decision, nouvel ordre, koa fa iza adosonareo le DG? lohany adosoa jiaby jusqu'à amy chauffeur. Nivolagna za teto minisitry ny finance amin'ny Ambaribe ao ty zalahy ity goaiky antitry ny fangalarana amin'ny Ambaribe ao amy finance io amy fiscal io ro ndraiky préfet ny Ambaribe io Angelo nitandrignesanareo? Non tsy nitandrignesanareo dikan'izay boka nareo andeha ray tsikombakomba ndraiky reo koa ireo zao ndeha hanonga aminareo agny andeha tantara vandy anareo io gadregny ampody am place-nao anie enao zegny non Diego la même chose anao mandeha amy tribonaly io première instance ny Diego ah jiaby mira kolikoly tsisy karaha izy eo teteko reo mbo tomendry reo zao kolikoly teteko reo tomendry Anareo jiaby nagnage l'honneur, anareo jiaby nagneky hoe ha ho membre ny gouvernement, 29 membre gouvernement anareo, fa firy jour niany, ino action nataonareo ke nantreky amy vahoaka naharavoravo vahoaka, vahoaka jusqu'à jour sanganegna, tsy hainy vahoaka amy hoe ino exactement ma raha ataonareo fitondragna ty ao, apitranareo tompony amin'ny aignanareo amizay question apetraka ny vahoaka. Za teto fa nivolagna, magnano farafarany mikôko rô zalahy rô, rô taranaka nabela-n'ingahy Ravatomanga Rajojo Ntsay Christian, anareo navy eo ndraiky piraky nataondreo ne. Anareo jiaby 29 ministre tsy nikitako nandeha taia oh agnatin'ny clim miambigny tomobily bojo fumée amiagna anareo retourne à la case de départ zegny miambigny ambilany reo vahoaka fa zatra mijaly reo atsika tsy atsika fa navy eto mitodika aminao za monsieur le président Mes respects mon colonel Michael. Adosoa fahazaran-draty hoe ke ha amiagna tomobily ministre, amiagna tomobily direction, amiagna tomobily quatre quatre ny député. Azalahy e, apetrako koa ny fagnontaniagna, ino ma ilan'ny député quatre quatre? Déjà reo miondragna avion baka antany misy reo andeha hivory Antananarivo, reo fa tsy magnefa avion. Amiagna quatre quatre zegny, ataon'ny député n'ino ma quatre quatre? Mpagnano lalàgna anie asandreo. Fa magnino reo amiagna quatre quatre? Koa valeur ny quatre quatre amenareo député 163 député io avitagna raha isaka faritra karaha ataony amy province aminay Diego province ny Diego anie misy 13 député eritrereto amizay firy million vidiny quatre quatre araiky sur 13 afa-vitagna magnara aminay agny zegny province-nay agny non amiagna quatre-quatre entretien gasoil nino jiaby ny quatre-quatre ty mbola volam-bahoaka nefa anao tsy hitako hoe ino raha nilany député quatre-quatre ino raha ilany ministre tomobile haute gamme Mandehana vity. Za nagnambaranareo ne teto. Taminay tany France teto. Za mbola nipetraka niasa ta Paris. Za mandeha tomobily jusqu'à la gare Antampitrako. Za mangala RER. Za bôko mangala tramway. Isaka maraindraigny ndraiky hariva za mody, za mahita Reny Malala Toubira. Ministre de vaisseau izy tamizegny. Mandeha vélo izy. Anontania ministre Toubira. Madame Toubira. Mandeha vélo. Un, i ministre ny vaisseau ny la France. Mandeha vélo izy mandeha miasa. Tsisy garde du corps. Mangala tramway izy, mangala RER izy ndraiky vélo. Magnontania olo à Paris nareo koa fa matra za zegny. Za tsary tsy tramway araiky ndraiky izy na mandeha miasa na baka miasa. Mbola lavitra amintsika Madagascar e, ministre mila voiture luxe. Baka an-tragnondreo mandeha bureau-ndreo, mipody an-tragno magnatriky madame mandeha bazary, magnatriky tseky mandeha lekôly, mangala tseky baka lekôly, ramose ravagna alegna aminjigny, vitre fumé, clim, huuuuuuh, mody an-tragno mihina la sieste alhamdulillah, ah normal amizay ministre jiaby kizembin-drazagna e. Mba diniho kony 29 gouvernement amintsika ao, ministre. Mba diniho amizay hoe V8 29 amiagna roa andeha ataondreo an'ino? Mba mbarazabaka ataondreo an'ino? Fahafinaretana parce que volam-bahoaka ariagna an-drano, ambilà vahoaka matin'ny mosary tsy mahazo môtro tsy mahazo rano, hay ialako tsiny fa naka politiky tsisy havagna hozy aminareo ary tsy anagnako havagna. Anao koa magnano raha manjary, za tsy mbola anao. Zahava raha nataon'i DG ny Sirama, non attends, DG ny Sirama, anao tokony voalohany miala ao. Anao anie DG ny Sirama agnisan'ny managna tany Sirama amin'ny Ambilo- Amba- Ambario be e. Nagnasary ny jotso tagny izy nizaha oh tany Sirama mandeha aty mandeha oh DG Sirama. Anao agnisan'ny managna tany amy tanin'ny Sirama amin'ny Ambario be. Masaky mifamatra anao tsisy. Zegny ny gouvernement avy eo mangala zay tany tiandreo alaigna Ambariobe ny tany Sirama. Fa zio koa vahoaka mangala eo mitsabo mamely tegna angalanareo trax, angalanareo caterpillar trongisinareo mirava. Miala tsiny e. Zava raha mandalo Ambilobe. Siramamy amin'ny Amatalia ary. Nisy résoudrement nataonareo? Nisy solution naboakanareo nataonareo? Non. Mandeha mantsidiky mody nefa io mba fatakarata. Sety mamoandre agnarany. Tsisy raha pare. Ah, ambilatseniko reo miasa, reo vao nipetraka. Oh! Reo tsy raha hiasa fa reo ndeha hangoron-karena. Jusqu'à niany volaniko, masake mivolagna, azovy amindreo alohan'ireo navy teo nagnano fagnambaram-pananana. Azovy, nefa nagnatin'ny constitution tsy karaha zegny. Tsisy. Azovy amindreo vepany tsy haiko visy ny tsy haiko nino panipanin'ny assemblée reto. Meme io président ny assemblée io, est ce qu'izy ndraiky nagnano fagnambaram-pananana? Tsary nataony rango izy tamin'ny député taloha ndraiky izy niany vepany. Amaresy président république. Zegny anie calcul-ndreo io. Aleo barako dossier marigny. Zegny anie calcul-ndreo io. Zegny koa mila raha ataondreo io. Parce que tsisy sénateur. Président sénat tsy eo. Izy zao ny eo. Normal. Izy koa tapitra deux ans ny président Michael, izy président sénat ny avy eo. Président ny assemblée. Premier ministre amizay magnino sagnagna. Ben oui, zegny le raha ataondreo io. Oka azavaiko aminareo vahoaka. Mifamara reo koa tsy zay raha mila ataondreo io. Ary zay efa nambarako teto. Reo nagnano kivorivorina amboandreo tamy Ratsirahonagna tagny. Izy io résultat niboaka. Tsisy raha niova, tsisy. Mba ambarà za kony. Sur 29 ministres, rangonaviandreo io mba firy amindreo nijotso tam province nizaha problème misy am vahoaka. Nisy ministre niasa nijotso tam secret korontagna foko maly be. Non, heureusement. Nisy OMC ary isaorako madamo préfet Hermine ny Diego nitsangana izy tamin'ny secure nitsangana izy tamin'ny secren fa le reste ia député tsika tsy hita maire tsika tsy haiko nandeha taia Parce que araiky nahazo vepany araiky mipody am place ny maha maire izy bon nefa zahay zo eto fa nahazonay place nay bon zay ndeha ambanivolo zay ndi ndi katsakatsa tsara zegny fanikena tsy zegny anie contrat nitadiavintsika e. Azafady zalahy. 65 ans nahampy ny navoa vahoaka, 16 ans Rajoelina teo nahampy doeky arabika mitrotro ondry aligny nataony Rajoelina vahoaka, anareo navy eo koa magnano meme rythme meme cadence meme parole non, foagna moa nareo hoe refondation nareo io. Tsisy refondation, za personnellement za tsy mahita ino refondation ataonareo. Ino fagnovagna rafitry nataonareo io. Ny teo ihany teo, maty vazaha misolo vazaha. Nivolagna aloha za, zandry la Gasikara, ô ragasy e ho za taminao. Mba ataova descente amin'ny Ambario be, misy dossier mikasika io douane rond point io ô, camoufler-ndry i Alia Bodo, ry Labanà sy ny forongony, ry préfet OMC nay ô, parce que contrat nataondreo amin'ny andilagna amin'ny rond point tsy manjary io, namonoagna razagna anay douane nay io, azahoandreo pesos baka amin'ny andilagna. Camoufler-ndreo ao raha io. Oh, amy la mairie io ne dossier contrat njo e. Nivolagna anao teto za razandry gasy e. Gascar anao ministre de la culture et serasera. Ino tsy andehananao mizaha raha zegny. Nandeha eo vola fa ataony debloquer ny préfet Angelo. Nataony ino? Nampiasaigna ia? Vavan'i Alia Bodo, Gascar Fenosoa, ministre ny culture hoe za koa lany maire ny Ambariobe ampodiko rond point. Firy taogno izy navy eo? Nampodiny rond point. Manontany baka za. Nampodindreo rond point. Hmm? Nivolagna anao za teto, miala tsigny, mes respects mon général Lilison. Ndao ataova descente za lasa katia nosy mitsio nosy rano. Non. Tsisy raha nataonareo ne. Jusqu'à zio io mon général Lilison mbola misy manjaka mangala tanin'olo ao. Mbola misy manjaka ao mangala tanin'olo, ry aloha body reo lohandohany, reo membre agnatin'io député labanany reo lohandohany agnatin'ny membre ao. Eto tsisy hoe ory hava-manana hoy izy izy Rina Rakotomanga zay. Ra-, Rakotomanga? Ya. Eto tsisy hoe ory hava-manana. Monsieur le ministre, mon général Lilson, tany Sirama io. Misy es ino espace la banane io tseniky misy taratasy tragno io pourquoi tsy tsanganany DG jirama fa leran'ny tanin'ny vahoaka ary milingilingy anareo ndraiky trax ndraiky tsy haiko nino kôfinareo tanin'olo adosoa io Ampodiana ny vahoaka tany. Io espace ny la espèce ino e espace ny la banane io ne mety atao bureau ny la poste ny Aja Manjary e. Bureau ny la poste nay mbola bureau ny la poste tamin'ny andron'i Napoléon ndraiky navy le dama nanjaka ndraiky navy amizay nareo jiaby. Fa tany sirama io tseniky misy taratasy ô. Ialako tsiny e. Gasikara feno soa, nagnino niany ny fikambanambe zanak'andriana Antananarivo nasaky nidry androvan'i Manjakamiadana hagnadio raha maloto nataondry Rajoelina io fa magnino ne douane atao tsirambony karaha io andevozagna an'izay manjo sa ino? Aleo anie tandrignesantsika jiaby e, volagna napetraka an'ireto fikambanan'ny zanak'andriana Antananarivo reto miaro douane reo reo Manjakamiadana. Parce que io ny dadilahy be razagna andreo fa ne nandeha nagnanaova contrat ndraiky andilana io ma tanin'ny andilana sa io ny an'ny baban'ny andilana ialako tsigny ampidiana douane comme il était volan-zo fa tao fa ni-debloquena dossier zo nagnanaovandreo contrat familomandreo tegna amy la mairie ry aleabody sy ny forongony. Aleo anie tandrignesantsika volagnandreo zanaka ampanjakan'Antananarivo e, reo miray hina, reo misy jery, nalaindreo diovindreo doanindreo fa antsika fandroaka mamaly agnatin'ny raha io, mangery agnatin'ny raha io, mandry agnatin'ny raha io, vous trouvez ça normal? Aleo anie tandrignesantsika volagnandreo ty. Ireto izany izahay avy amin'ny vondron'ny taranaky ny Andriamanjaka eto Imerina, miaraka amin'ireo mpitana sy mpitahiry fomba ary koa miaraka amin'ny vondron'ny tanora Andriana Merina, tonga aty ifotony. Ety amin'ny lapan'Analamanga izany hijery ireo hoe fanontana fady isan-karazany ka ho tonga izay hanao ny fanarenana izany fanatana fanontana fady izany. Zay zay mazava ndreto zay ozy izy ndreto zay no vo atsika jiaby fa tsy zay ambavany antegny dikavinareo fady tsangatsaigny dikavinareo fady Nosy mitsio dikavinareo fady nosy ranja sakadia ambario be tany fady jiaby zegny miala mafy am miala tsigny aminao za ragasy e gasikara fenosoa ampidiana aminay mikoragna anao ndraiky general lilison Ampidiana aminay Ambario be ndraiky Ankarabe tany masigny tanindrazagna fa eo tsisy contrat ndraiky arabo tsy haiko Qatar tsy haiko hectare tsy haiko centiare miala tsigny ah ah tsy mamango amy zoky be za ho avy ho za aminareo ny ho avy za amin'ny angato sy ny arona Mampalahelo le toetsaigna zalahy. Tous les cinq ans, vonenareo zana-bahoaka, ambaninareo vahoaka, anaovanareo velon-tegna fanagnam-bahoaka, ny lova firenena tamy razana, aondragnanareo an-tsokosoko, maty vazaha misolo vazaha. Non, tsika zoky be a. 14 octobre atsika niady, nandravagna. Niany atsika mbola mipody la même rythme, même parole, même cadence. Atsika boko mivolagna hoe refondation. Quelle refondation? Anareo andravagna assemblée, andravagna institut, andravagna direction. Perte koa anareo andravagna zo, tsao koa tsy azo vola baka amin'ny banque mondiale na amin'ny FMI, sa ino antony tsy andravanareo zo? Atsika zao nefa misy gouvernement. Sa miankigny baka amy banque mondiale, bad, FMI sy ny forongony Union européen koa ny assemblée nationale. Ravagna. Ke zegny izy ry vahoaka. Mandinihatsika. Fa nandamoaka. Za amizay izy io io, sakiko magnano pariage amitsika vahoaka malagasy fa nandamoaka ny raha natao. Rozy io, za fa baka tim fa magnano propagandy. Aleo ambarako ny mariny, tsy adala tsy foagna Ravalomanagna niala tagnatin'ny firaisankina parce que izy andeha hagnano propagandinany, fôtony ino? Ampody io velomigny ingahy Tiko. Za tsy mivola hoe ratsy ny fagnapodianana le Tiko fa misy bebe nio tokony ampody alohaloha ny fanagnam-panjakana, ny harem-pirenena. Normal reo mila agnapody Tiko parce que azovy président ny assemblée nivolagna azy io voalohany, Siteny. Azovy ma Siteny, Ravatomanga. Ino tsy io nambaran'i Ravatomanga antsika nomaly? Antsika baka zatra signe hoe ok, fa signe io tsy ok dikany, aoka hazava amintsika vahoaka malagasy. Za fa nivolagna teto, retour de flamme io, koa tsy ravagninareo constitution, tsy ravagninareo assemblée nationale, tsy ravagninareo institut, tsy ravagninareo ny direction. Retour de flamme mangoan Rajoelina ndraiky Ravatomanga anareo he! Mahongo manta zay mahery fa katakata masaka zalahy malemy a! Eo nareo vo tonga saigny ambadiky sahondra quelle heure koa fa tara on retourne dans la case de départ ke zegny izy ry havako aby Avarey atsika hikoragna momba ny polisy. Hum. Atsika jiaby nahita taratasy noir sur blanc ni-publier-ndreo tompony mikasiky polisy. Fa amaretsaka hikoragna misimisy mikasiky polisy à Madagascar. Koa nisy olo nikoragna momba an'io polisy io donc taminay jiaby teto, za nikoragna plus que io. Fôtony ino? Trop ary trop ny raha ataon'ny polisy na ao amin'ny migration zegny, tsy ela za teto nikoragna rô amy paf ndraiky amy migration, ke amare Lavalava hely koragna ataontsika am resaka polisy. Ary misy horonam-peo, zany hoe misy feo fagnazavana nandesin'ny PD DG ny PN. Iarahantsika jiaby mitandregny eto. Fagnazavana nataon'ny DG ny PN, Directeur Général ny Police Nationale. Za fa ela nivolagna antsika vahoaka teto. Ampy anareo lera nagnano selfie e, hagnano instagram e, hagnano tok tok nareo io, enareo mampiasa portable anareo. Fa anareo poretin'ny polisy tsisy valeur tsisy dikany aby ary, reo amin'io fa mahazo karama otrino, Reo bôkô mbola magnapetsika anareo koa amy velon-tegna, anareo manginy, aleva sary, ataova video, koa vozoanareo mi-publier izy alefasa amy zoky be, alefasa amy fabre, alefasa amy zandry Joachim, fa aboakanay eto, amaretsika mikoragna jiaby zay, entagna mbola vahagna tsy tsokorigna.